fotoanany tantara foronina eto amin'ny radio Don Bosco. Tompony andraikitra sy mpanatontosa Anjary Liva. Ary izay zavatra efa renareo tamiko teo anatrehan'ny vavolombelona maro dia atolory ny olona matoky izay mampianatra ny sasany kosa. Romboay nosoratany Ranarivelo Roel. Tovavy maradona zarara mandingana ny 20 taona kanefa matotrendrika, tsy manify, tsy vaventy, tsy lava, tsy fohy, volo olioly tsy fohy mamaranatoka, tsy lava manara-damosina, tsy lava, tsy petakorona, zarazara hoditra. To eo amin'ny antonontonony avokoa izay diniana. Ireo rehetra ireo nefa tsy misy hahafahana milaza fa tsy malagasy izy, afa-tsy ny lela tsy mahita ravina avaratra amin'izay tenin-drazana. Na io tandra tokana eo ambanin'ny masony avy io mainka asonany mitsiky miavaka mampiseho fandangana aza ahatsapahana any amparahatokany fa malagasy koa. Ny fitafiany manontolo fantatra fa novokarin'ny tanàn-dehibe any ivelany no tsy afaka maneho izany. Nisaotsaotra tamina tongavako izy ary nilazany tsy fanampoizan'isy olona itsena azy hatraty Antananarivo. No fiteniko fohy taminy koa ny momba asy ny nitarika ny diako hatreto aminy. Raha tsy diso na resaka voaraiko hoy ary rehefa tony tsara. Nieritreritra ny anoy lalana amin'ny fiarakodia ianao. Izay indrindra, noro moa? Noro. Za tsotsotra hoe li. Efa nampanontanyireny fiara iombonana makandreny ary efa saika andefa olona mandrika toerana ny tonga ianao. Anangera-pitso izany lenina. Tsy novaliany ny fanontaniako. Misy zavatra manahiran-tsaina na mahasadakatra azy. Enao koa hoy izy noho ny elaela. Anangera-pitso? Dia tsy mba misy sombitoerana kely azoko sisihana avy amin'ilay fiarandehananao e? Hoy izy nampiseho fiantana. Kamion ane no... Tsy maninona izay fitaovam-pitaterana misy ka. Mivakaiza moa zasy ianao? Lalana efa ho antsasaky ny arivo kilometatra ane no andehanany. Tsy lalana misosa toy ny nitondra anao avy eny amin'ny seranam-piaramanidina foana akory. Enao aza noro efa navita ny lalana mandroso mbola hiampiny iverina. Mifankaiza. Manakambara isalasalana ny amin'izany a. Saingy naleko nangena sao dia izy fanamariana efa ny alohavany rahateo. Ilaiko mantsy izay fiovana tontolo izay. Mila mifoka rivotra hafa noho izay niainako taona maro aho. Mila malala kolontsaina hafa noho izay fantatro aho. Mila mamolaka tena isokatra ka alala sy aina zava-misy ivelany aho. Ty izany no fivahinena voalohany teo amin'ny fiainanao? Tena marina izay teny ilazanao azy izay indrindra. Hoy izy ny sento. Fivahinena ve? Aiza marina moa no vahiny? Nilatsaka tampoka ny fanginana. Izy mbola tsy te hanohy angamba. Za matahotra ny solantsolana. Thank you.
Ny fantatra aloha dia sady fiangaviana ny fandresen-dahatra ny nataon'i Lina. Ny fantatro dia nisy alahelo azy tafatsorofoka tatompoko. Tsy afaka nandaha. Hiaraka amiko ary ianao e. Hoe ah, nikisaka ho nangoraka. Anangeram-pitsotondro tsika amin'ny rahavavy. Tamin'ny fihetsika tsy nisakatsakana mihitsy toy ny tosadrano no niantoroahan'i Lina teny amiko. Nikisaka nanome lalana azy ny latabatra kely teo afovoany. Orokaroa no nipetaka teny amin'ny takolako fa mbola tsy niveritsaina. Na ny fisaorana niverina intelo aza to mbola tsy nahalaza ny taompony. Ny fo no niteny betsaka ka nangano hoany ny masoko. Feno hetaheta fifandraisana lalina amin'ny mitovy raha amin'ny Lina raha ny fahazoko izay resaky ny fo izay. Nanana entaheta hitsidika toerana lehibe sy manatantara eto Antananarivo Lina saingy efa tery ny fotoana avelan'ny folakandro. Niambozona kamera toy ireny mpizahatany ireny izy dia tsidika fotsiny tokoa ny natao teto afovoan-tanàna. Ny antomotra indrindra dia hitsy toera malalaka sisana avelan'ny fihetsiketseham-bahoaka ny 13/17/17. Avy eo nananika ny avoana hieringerenan'ireo toerana hifanakakezan'ny tranombakoka misy eto ny renivohitra izay mirahavavy. Mbola tsy azo notsidihana ny tao anaty rova fa dia ireo toera manantantara tsy maintsy lalovana rehefa mananikeny no nampahafantariko azy. Nanomboka tamin'ireo trano fiangonana tatỳ Ambatonakanga sy Andohalo, ny lapan'ny praiminisitra teo Andafy Avaratra, ny lapan'ny fitsarana tetsy Ambatondrafandrana, vo ny paka teny Ambavadin'ny rovan'ny Manjakamiadana na izay sisana velan'ny afoka tsy sary ny fanamboarana natomboka. Nankany Lina sary avokoa ireny rehetrireny, nankany fanazavana rahateo arak'izay tratry ny fahalalako. Nitsatoka naharitra tiry ambanin'ny totobato manoloana ny vavadin'ny rovo Lina. Zara raha nahatonina ny anaran'ity vakoka lehibe ity a dia voatery nangina. Fanginana nanaja ny fanginan'ity vahiny. Fanginana milaza fa tsy vaovao aminy ity toeran'ity ary tsy lavitry ny fony ny faharariana ateraky ny faharavana. Nanatona azy a dia namihena ny sorony. Fantatrao ny tantarany rova Manjakamiadana? Hoy a to manantsafa. Fantatro. Hoy izy ny sento. Dimy taona lasa no nahitako ny firehetany tamin'ny fahitalavitra tany Frantsa. Tsy adiniko ny namihina niny ahy mafy teo an-tratrany sy nanorokoroany ahy. Tsy mbola nahafantatra ny tenako malagasy anefa tamin'izany. Tsy sary ny elanelana ny fo malagasy ny tepo ao anatinao. Hoy ah, nikapokapoka ny sorony. Erahako mizara aminareo. Hoy izy ny sakambinako. Na ny alahelo na ny fisalepolepona mankatezerana teo ampanatrehana ny fikikisan'ny afo ny vakoka saribito izao. Tsy ny renivohitra ihany ny donam-pahoriana fa ny tany manontolo. Malagasy iray tsy nahalala fahasamihafana no indray nirohitra toy ny fianakaviana tokana. Nanomboka teto any nakasarisary an-tsaina fa malagasy ny reniny Lina. Ny rainy izay hitondra ny anarana no azoazo veroka ho frantsay. Na izany aza nefa manam-potoana iraisahana zavatra betsaka izahay araka ny filazany ka tsy te hampiseho tsy manam-paharetana. Ny anoka ny akanton'ny tazamaso avy any ambonina mpamarinana izay miravavy. Natorotoroko azy izay toerana fantadaza takamaso. Natomboka tamin'ny kianjabean'ny Mahamasina sy ny farihana nosy mivalampatra eo ampototry ity Arambato ity. Teto rehefa hitan'ny kilonga maro tsy latsy vavy mifampitaritarika teny fa tsy niteny malagasy ity vahiny nentiko dia nirohatra nanodidina izy ireo. Nisy ro laza naningana ny beriberoka teny frantsay natao tsenjerim-boloky nanazava izay kelikely azo ny tantaraina tamin'ny Lina momba ny rova. Variana sy finaritra ity zandriko vavy.
nitsapako fa misy fitiavana ankizy mipolo loatra avy ao anatiny ao. Dia vita natramin'ny nandray tanana azy ireo tsirairay avy. Nisangin'ny loza dia saika ny fandrotehany rehetra ny finosam-batomamy iray lehibe natolo ny avy tany anaty poketrany. Toerana fisakafoana tsotsotra teo ambaty vonaky no niarahanay miravavy namarana iny arivo iny. Vitsivitsy olona tao amin'ilay toerana. Ny marina alo loatra ny nahatongavanay, saingy mbola hamontsy fodiana lavitra ka sakafo tsotsotra mora no karakaraina ny nafarana. Hitako ity ankizy ndry Linina. Hoy aho namboraka ny fahitako ny hafaliany tamin'ireo ankizy izay mazana roahan'ny mpivahiny fa manelingelina. Ah, azafady, tsy maninona raha mifanao ndritsika? Mety dia mety. Izaho izay efa nilaza ny antsoinafo io ely. Ah, izany tokoa. Aty ankizy aho? Hoy izy mitsika. Ary malahelo raha misy zavatra mandona ny fivelarana izy ireny. Ny andron'ny tohany aho rehefa tsinjiko fa te hilaza zavatra izay no heveriko fa fiandohan'ny fisokafana izy. Saingy ny antona teo iny fa nailany kely ny resaka. Nanaitra androany izao. Hoy izy. Dia be ankizy izay toerana rehetra nandalovako. Marina izany. Hoy aho. Na dia inoko aza fa efa nisy filetseny betsaka ny salanisan'ny zanaka amin'ny tokantrano iray. Saingy mbola mitoetra ny fiheverana fa ny zanaka no harena ary mamy ny zanaka. Liny li, nanoy aho. Teo amin'ny Malagasy rehefa ary elatra ka anambady ny tanora dia omena tsodrano hiteraka fitolahy fitovavy. Tsy isa ihany na mety tsy ho isa loatra ny tiana hatongavana fa ny isa milaza fahafenoana. Fahita ny tokantrano iray misy aza mihoatra ny fito tamin'ny vanim-potoanan'ireo ray aman-dreny taloha. Aty amin'ireny vohitra no milatsaka eo anelanelan'ny rosy dimy izany. Tsy manahirana ve? Hoy li, rehefa avy nitelin-tsakafo ny tsakony. Nitantana zaza maro toy izany? Noho ny isany sa noho ny fahasamihafan'ny toetran'ireo zaza miara-tezaina? Raha ny isany mety hiankina amin'ny fari-piainana sy fifandaminana anatiny fa noho ilay fahasamihafana voalaza ndry. Azo raisina ho tombony sy hareny izay satria raha iaina sikibon'ny toerana ireo nandray fanabiazana mitovy. Tsy azo eritreretina koa nge li izany hoe mpiray tapo mitovy toetra izany. Nanikambana aza manana izay samihafany. Nataon'Andriamanitra olona isika ary nataono samihafa. Ary izay zavatra efa renareo tamiko teo anatrehan'ny vavolombelona maro dia atolory ny olona mahatoky izay mampianatra ny sasany kosa. Romboay nosoratany Ranarivelo Roel. Bola itoy